dia mamerina ny fiarabanantsika atao anatin'ny fandarana manokana. Faharoa amin'ity alarbi alina ity isika matoky, zay fa mbola maro nareo no manjoa izy ny TV Plus Madagasikara amin'izao alina izao a, ary manasa anareo hatrany a anaraka ny fandarana eto amin'ny TV Plus Madagasikara hatramin'ny farany. Hifantoka amin'ny lafin'ny politika ny fandarana manoka atsika faharoa amin'ity alina itya, satria efa mandeha ny toetra raha, misy ny fanendrena ny prime ministra izy miroso amin'ny fanendrena ny mpikambanivon'ny governementa tsy ela zay vafatra amin'ity herinandro ity. Fa intsika ary amin'n'ity alina ity rahabeviavy Brice Christopher, izay tsy vaovao amintsika intsony satria efa mpiaraka amintsika eto izy a fa ny telony zao raha tsy diso a, izy a dia filoha nasionaly ny akata miarabanao indray to. Fary mamerina fiarabana antsika rehetrarehetra mbola mianjanona mijery ny fandarana amin'izao fotoana izao a, ary miarabana mananjaka, miarabany zanadrazana rehetrarehetra eran'izao tontolo izao. Ny tena mahafinaritra ny olona aminao moa zany amin'ny akony voaray eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny amin'izay hoe fanadihadiana sy ataontsika hoe fandalinana ny tranga androany a, ahafahana mamantatra mety hitranga ny amin'ny hoaka, ary dia manateny isika fa tsy hivoana amin'izay ny fandarantsika amin'ity androany ity. Ahoana ry aloha ny fahitanao fivaran'ny raharaha amin'izao fotoana izao a, nareo avy eo anivo ny akata amin'izay nambarako teo efa misy ny fanendrena ny prime ministra sy ny karahan'izay? Marina de te marina le tenenao hoe zay ny somary masay amin'ny hafa kely ny akata amin'ny hafa le fanambarana mialoha amin'ny zavatra mety hitranga. Fa nazana zany a tsara ihany koa manaprofo, satria tsara le miteny hoe aa kisendrasendra na manaprofo ndray hoe to hoe inona le zavatra resantsika farana. Ndresaka zao sika tamin'ny sesei ivato, ahoana moa na mananjaka atsika efa ndre teto tsika sinao ndresaka tsara hoe misy asahery ivoakany, ino tokatra fa misy asahery nanonona anarana lolona lehibe zay tsy tokony tononona antsika eto hoe président ratsiraka no any resaka, de naninona président ratsiraka rery any ny président filoha tao aloha lasa tonga tany, tsy kisendrasendra reny fa fanambarana anisy reny. De ny zavatra natonga an'ireny de tsy mora de mora natonga an'ireny, ka alohan'ny anao azavaina an'izy a mamelana isaotra an'le zanahary sy ny razana, satria noho ny herin'ny andriamanitra ilay nahary natonga an'izy, satria zao tiany zareo fahaizana ny mpanao politika eto Madagasikara. Lazaina masika matsy ny tenako fa aloha asika rehefa zay ny tianareo, satria raha ny hita sisa ivato ianao a lasa mivoaka daholo ny matotony ny atoko politika rehetrehetra zay efa tany a mba tsy tenenako hoe lazaina hoe mifonosy teny efa hitana pasany de lasa faty mitsangana sanatry ny vava, fa lasa mivoaka daholo ndray efa nanantena ny tsinisy daholo ndray le mivoaka teny daholo ndray. De niaraka tamin'le toetsaina milomorona, le toetsaina lalimanga nentina teny, de nalainy andriamanitra baraky tanteraka amintsy anyka ny ray aman-dreny ny ratsiraka indray a ny menatra, satria izy ny eritreritrehetra hoe mba hitondra fanovana, mba hitondra zavatra hafa indrisy enatra ory vahoaka malagasy hitanao ny zavatra miseho a, aza manaiky andaon'olona zavatra hafa fa izy iny reo toetra ny mpanao politika reo, ary io ny tena tanjonay amin'ny akata. Tsy maintsy ho alainy baraka fony reo amin'ny alalan'ny hery rehetrarehetra raha mbola tsy ovy izy. Zay ny anankiraiky fisaorana faharoa apetraka anay, de raha vao avy nisendra soratra ilay nahary tsika de apetraka anay amin'ny andriamatoa prime ministra sy olona andrasan'ny Olivier. Ianao ny teny tamiko teto, ianao mihitsy namananjaka na anontany hoe efa nitereny ACC nge président nala anale, fa tsisy hoe ACC hoe manery ny andriamatoa prime ministra na metram-pialana. Fa ianao mahafantatra, isika mahafantatra fa ny fahendrena sy le fanamadio tany amin'andriamatoa prime ministra sy olona andrasan'ny Olivier ny fialany teo nampanimba haingana le tetitetika maloto rehetra, ka nampandrosa haingakaingana amin'izao zavatra misy zao a, ka natonga le fanendrena vaovao avy le misy amin'izao fotoana zao. Nivavaka ny tsika teto hoe ndaotsika rehetra hiaraka ivondrona na amina toko fivavahana na amina toko mpinoana inona na inona amin'ny finoanao, rehefa mba afaka mivavaka amin'ilay nahary ianao a, ndaotsika hivavaka amin'ny andriamatoa prime ministra sy olona andrasana Olivier mba metram-pialana izy ho marika fahendrena, ary nanoana anarana mihitsy tsika hoe mba ho tony andriamatoa tompoko la Zafalibera nametram-pialana izy amin'ny andro alatsinainy, ary amin'ny tenantsika hoe andro ny tsiry masoandro hitondrantsika le zavatra, de inona moa tsiry ny andro voalohany manomboka tsy andro alatsinainy? Zavatra resantsika zany tsy mandeha miresadresaka fahatanytsika fa miresaka zavatra marina. De zay ny isaorana anazy manokana aloha.
mamela aleo nareo koa ilo isaotra tena zavatra tena fanohitra ity fa tena misaotra ny communauté internationale satria manana fahaizam-panao politika ireo ny tenako tsy boriky ianao mahafantatra tsara na mananjaka fa tsika tsy boriky fa an'izay boriky te anaiky any an'izay boriky mbola te ino hoe maparana n'olotra an'iny a anazy zay fa tsika mahafantatra tsara fa hoe tsika nangataka teto hoe mba olona neutre tsy avy amin'ny antoko izay ilatsaka no mba tokony atao prime ministre raha mba mandalo ato amin'ny vahina taminao ato andreo matompo prime ministre ajainy intsay kristian dia mba antso eo izy hoe inona ny karatra politika mba nanany hoe mpikambana koa atoko politika inona izy asa misaotra ny asiasia koa ny tenako tsy mba nanao hoe mauvaise interprétation ireny za ohatra ireny satria filaminana tadiavintsika tanjona imbonana dia hoe zay raha tanatin'ny fanambarana nataontsika teo olona mananjaka dia azo lazaina fa amin'ny sivifolo isanjato tanteraka hafa tsy ti anankiray ity misy anankiray tsy kely a na dia folo isanjatra fa lehibe indrindra dia mamela ana hoe mba ampitsivana ny farany any amin'ny teny farany hoe inona le anankiray tsy tanteraka mbola ho angatantsika aleo nanonizana fanambarana afo zay sy zay zany le fandehany ka raha ny tonga amin'izay zany a andriamatompo prime ministra intsay kristian raha misy ny fahaefana dia zao nyteneniko amintsika hoe bravo ho an'ny fitefa misy dika ny teneniko amin'izay bravo ho an'ny fitefa zay ho an'ireo zanadrazany sy le olona nareo mpanao gazety zay nanaraka ny akata dia efa nitenitsika hoe le vitanandro madagasikara am'izao fotoana zao dia vitanandro avaratra satsia andrifana avaratra le zanakale zanadrazana zao mahafantatra an'izay zavatra sako zay dia ino izy iny ary rary ny akata raha nandeha tana varatra leo amin'ny fotoana na ny voninahitra anareo zanaka ny zanadrazana rehetra tana varatra dia ino izy iny nomen'andriamanitra anareo le valiteninareo nomen'andriamanitra anareo le fanirianareo mivavaha mafy ho anazy satria mitanjona dia hoe mba hisiny le fividianana mangarahara ialozana mikorotana dia antsy ho izy le fitenenanareo avaratra hoe nitsika fo arovany ntegna ampiainy ntegna famaloto ntegna arovantegna de mangataka ny rehetrarehetra zany de hoe mba anampy anadriamatompo prime ministre intsay kristian satria rehefa nambarantsika teo mbola tsy avovandranonakandroany reo goicantre politika reo e tsy avovandranokandroany raha andray le député nandray an'le député anao zany ny androany a le député mifanovana angatako mba sitsika resaka momba ny député fanovana rehefa avy eo dia andriamatompo prime ministre de zavatra angatako aminao de zao ty le fanambarana anankiray zay akata zany matetika mosy le namany anatsimo zay hoe zoky lahako anatsimo mahafantatra anzany mijery anay ianao amzao fotoana zao hoe inona moa zavatra resanareo mba tanteraka io zao vavoaprofa inona moa ny resanay mba tsy tanteraka alo ndray zay amorona efa te hita sahatsy eto fa hoe misy olombavambahoaka enina ka hatramin'ny folo o anatin'ny gouvernementa io raha iso hoe namananjaka fa mba ho porofotsika zany misy olombavambahoaka enina ka hatramin'ny folo raha anaraka lalàn'ny mpifidianana zany tsika dia mety ahoana zany miendrikendrika le solombavambahoaka enina ka hatramin'ny folo dia mialatsina anao amin'ny andriamatompo folo andronerina rajoelona folon'ny mapara fa raha mahaolombelona antena dia mba manandinidinika sy zay tsy inona le victime politika dia mandinidinika le fandehan'le raharaha politika dia raha ohatra ka ny mapara zany raha ny fantatrantsika tsara fa groupement politika ny anatiny ao ao zany ny TGV ao ny fahavicinq ny andriamatompo député Raolodinina manana antoko ao koa i Paul Prody manana ao koa nyinona moa ny appel ny any andriamatompo izy moa ny nan'le merany tamin'ny Matavy ty elzery atsiraka appela zany appela ny an'zareo de sy tsy aiko zay ambiny eo ianao mafantatra zay izy de mety azo tsirairay ve le olo reo asa raha mahita hoe anaki dimy anakienina mety ho azonareo raha hoe anaki dimy ny any mapara anatin'ny gouvernementa na anakienina mapara anatin'ny gouvernementa firy zany ny any TGV de firy zany re olo reo raha ohatra ka jerena le hoe fitsinjarana
anzo misy tandrisan'ny andeha matoa prenisy ny tenako tiako antongavana anaty zay mba tsy hisin'le korotana mba tsy hisin'le adiadiatranyolo reo a mba tsy azo anao anahirana anao fa jereo tsara zao fa ny tima zao any mety manana efatra eo izy na telo efa teteny sady nge za hoe dikan'zay nge zany fa misy chiffre koa zany anatin'ny fanambarana taminay ty hoe atra manelanelana dimy ambin'ny folo a ka hatramin'ny roapolo gouvernement io fa tsy araka le faniriny sasany andalo teto hoe telo amin'ny telopolo fa labotrindra firenena zany fa enao satria fotoana fo iatsana tsy atao tsietsietina andeha anaovana andaniana volam-panjakana nyraharaham-pirenena fa efa tehita sady ah io tyata manelanelana dimy ambin'ny folo a ka hatramin'ny roapolo ny gouvernement io de anatin'izay ndray matoa premier ministre vohitanao fa nivoaka daholo indrayny any ny hery ao anatin'ny antermirampirenena raha vao mandray amin'ny mandray andreo ely re anao mandray an'ny le député ho an'ny fanovana reo anao a de tokony mba raisina daholo koa zany de olona ambadimbadika ary mihinao fa tsy maintsy tafitra anatiny ao daholo le mbo ohatra izy efa ipmm moa zany fa mazava ho azy anatin'y sy ny tim aza mihiny fa polena assemblée national amin'ny lidera faniro tsy manaiky re fa jereo fa raha tsy maintsy mahazo anakiray lidera faniro fa raha mahazo anakiray lidera faniro manana toko politika manana olona koa ingeny na toko maintso e azo olonao ve na toko maintso de raha tsika mahita amin'ny valiny amin'ny manaraka i miredireidy ray io rangabrisy io avy ndray le redireidy marina ho hitatsika eo zany zavatra rehetra zany fa ny tena tanjona de tia andreo matoa premier ministre mba raiso a le tena teknisianna amin'ireo antoko ireo ny raisina le tena teknisianna zay amitolotra ireo ny raisina le tena teknisianna manana fahaizana aleo koa reh ohatra nanololololona zareo anao raha natolotra mamparamarina ianao aleo koa manolotraolaohatra anao zareo olona teknisianna fa tsy olona mpanao politika fa tadidio fa amin'ny olona mpanao politika amin'ny 73 ireo a ao misy député manana fosika diplôme miasa tena mialatra tena amin'ny cds de naverina miverina satria fosy diplôme de ho atao premier ministre na atao ministre ve aza male tavitra anatin'ny velapandrika ianao tandriamanitra ianao e mba ento efa inao zao a ny filamatra anay amin'ity raharaha ty efa inao zao ny fanirinay rerehany zanakavaratra ianao rerehan'ny faritanny antsirana ianao de mba aza manao andrarakilymbindo satria efa ny andehana navaratra ty lalatya de to izy tsika avaratra hatramin'ny farany satria nyvaratra ny avaratra zany mitarika ny lalana fa tsy midika koa ny avaratra ny tena masony fa iny ny lalana fanovana efa ny antsika io a ioana amintsika ny tena fanovana angamba raha ilaina de aloha tombontsika le izy inao zao nirina anaty teraka zay sanatri ny vava brisy tsy mibaiko fa jereo fa ibaribary aminao zany zavatra zany a de mba azo fanamasina ianao a mba azo lehibe ny fahasoavana madio ianao a mba aya amisavisa sy isivana zay ho zavatra zao somary iverena kely voateny moa zany le premier ministre fa niteraka nataotsika ny hoe misy endrika maromaritra iraisana fifampidinina fa nyindrenan'ny premier ministre niteraka zay be teny mikianjany tena be folome any izay zavatra izay misy ny milaza hoe ny député ny tsy mahafantatra ny fifanarahana fa mahafantatra ny fanarahana eny ety amin'ny mpitarika ao ny milaza fa hoe nentin'ny mamparary a ny ohatra hoe ny fanendrena ny premier ministre fa tsy misy ny fifanarana somary teraka savoribory any zay tamin'ny ireo mpanaraka ny sombaboaka ny fanovana teny amin'ny la parvi analakely omaly ahoana fahitana an'izay etika zay sy mety hotoiny saritsary mety hotoiny a raha ohatra ka nitranga sady zay atoatra hoeny fiahina zay a amin'ny tamin'ny fanendrena ny premier ministre mampatsiana sady le tamin'ny ny raha niditra tantsehitra tamin'ny vaovao teto amin'ny tv plus ny tenako tamin'ny fahatelo ny volana mey de nanely teo matao ma 48 heure tamin'izay raha tadidinareo hoe anatin'ny valamby efapolo ora de hoy izy anao ahoana nafahatana manao an'izany de nyteny taminao namananjaka tamin'izay hoe nametraka valiteny hoe ory vahoaka aza manaiky atao borika fa andranika andrano izy izy ny tenako io lehibe nantoko ireo miteny hoe miverena ty nareo a de miverina reoreo député reo lesy olo mavamboaka ho an'ny fanovana le nyteny taminareo hoe nareo ny patron anay de ozy le fitenenana tsotra voalazake nareo marina ve ny patron satria efa nyteny misy ne nyteny anay tamin'izany fotoana zany hoe andre mato andry ny rena rajoelona raha vao miteny nareo mampidepute mampary reo miverena ty amin'ny andakazerina tsy makany amin'ny teresmer eo
rehefa miteny andriamatora valimanana ny verena anareo makaty amin'ny magro tsy makanyreo efa nteny tamy zany tamy telo mea taty amy telo jiona mahery tatya mivoaka le sary de efa nteny taminareo vahoaka ngia aza manaiky atao borike sanatri ny vavako tsy manambalimbaly anareo ny tenako fa de tena hoe nanaiky natao borika anareo ny imbonako aminareo ary tena imbonako anareo ka hatramity amin'androany ity de tena hoe ty fitondrahana tya de tena nampiafatiranovana any vahoaka io ny kakaizanao satria nahatramin'ny volaniko koa mangidy io ny tadiavinao ny tabatabaina teny io ny nanaovanao tena avo avy teniteny ary iny le lalàna tsy netiny a mba hahafahanao manana safidy vaovao a zay ny nandehananao teny dina ny afarana fanovana fanovana voalohany entina solovavam-bahoaka reo lalam-pifidianana ny entina tadiavina teny a novany lazainandray fa miala andriamatoa filoha herinajaony mampianina fanovana voalohany zay a todika aminareo vahoaka mba tsy hobriky tsoninareo amy manaraka ay zay rajaony ala eo hatramizao miteny aminareo hoe ny akaty efa miteny izah iza najaza namelana nametraka anazy satria tamle le fomba ny fanambarana napetraka tamy voalohany hoe mialanao andriamatoa filoha de mbola zahay ihany nafaka nala anazy ary zay mbola angataka zay amy fotoana rehefa aveo miala ndray miala rajao rehefa aveo ndray tonga de mivadika any karahaty miala tsiny andriamatoa premier ministre baobao fa miomana anao fa lasa zay ndray ny anarany miala ndray rajao de vita resaka rajao de lasa ntsay ndray intsaitsay io tsy ainay io ino tsaitsay varia intsaitsay vaty de mampatsiaro irantansomena mety zay koa nga malamody amzao fotoana irantansomena hoe sitrany solo iny hoe iny aranao mitay de deux heures anao manao anzao de trois heures anao manao anzao de ohatran'zay koa de retena amy trezme tamy dimy izy ny teny hoe tsy olona avy amitsika io tsy eketsika io raha tsy olona avy aty amin'ny depute fanovana ny premier ministre amin'ny eniny izy miteny tsy matsy makany amy manangana gouvernement davoavoa atsika amy fito izy tsy niteny amy valindray izy manao fanambarana amy vantana ary nanareo teto amy tv plus ary nahazo olotsibavao amy lafitsaka fotsiny tamy telefona amy nanambara hoe tompoko lasy tompoko vavy a anay io fanovana goavambelona zany ry zareo a politika miresany io a fanovana de solo mavambahoaka anareo marina ave reo olo reo fanovana anakana aminao ve reo mihetrireto re solombavambaoka nraisinao anrano reny andriamatoa premier ministre de solombavambaoka amy fanovana ohatran'zay le momana anao fa iovaova moloko matetiky reo tanalahy nometsika ny anaranao mombeo solombavambaoka tanalahy zay ny menakatany anara reo manomboka androany de momana anao fa raha io reo ny akamoronao anatin'ny gouvernement anao io de momana anao fa tanalahy daholo ny akamarony ao zay mahatonga any mivavaka aminao hoe jere tsara le sivany raisy zareo mana misy manana paizana angereo a tena misy manana izy a fa misy tsy manana nininonao a misy manao diplôma foasika ao a raisy zareo de jinio tsara taovy sivany fa ianao ihany ny voan'zay eo raha ohatra ka olona tsy mahaininina nalainao ianao ny any afabaraky ao amle fotoana fo ary angatany eo de zao inona mahatonga an'zany satria raha tsatra an'le fanovanao anatiny ao inao a tsatra an'le tratra an'le situasiana lomorina lalimanga ao anatinao inao a raha ohatra ka eninaka hatramin'ny folo le depute ao anatin'io zavatra io nefa mety roapolo farafabetsan'le gouvernement de natsasamanila zany raha manovanova zavatra io tatanyteteza mitatra ndray le vahoaka malagasy de lasa mijaly de lasa ny anaranao maloto mino fa manana fahendrena anao matoina anazy ny fahasoavany eo io a ampitany ty fifidianana ty faran'zay fotoana aingana io le nidradradradrainy amin'ny akata foana hoe reo vao mitsangana ny gouvernementa de efa bolana ka hatramin'ny enimbolana farafabena ampitany manana fifidianana ny tanjona de vavako aminao zay efa tsy maintsy tafitanao hoe fifidianana io amin'ny alalan'zay fa de ny milo de mba raisy zay hevitra zay satria ny akata de efa mahita sady eto fanambarana manaraka ndray na mananjaka zavatra tsy mifanoatra amy zavatra teneny seni seni ny teneny volana o hoe manomboka misy an'izao de ozy ndray ny akata hoe manelanelany dimy amy folo septambra ka hatramy dimy amy roapolo novambra ny fifidianana ho isy raha ohatra ka filoam-pirenena ho tanteraka ne mba te andainga ndray brisy engany e mba ka tsy marina zany sanatry mivava
fa raha vao tafiditra anatiny io dia tafiditra isika Madagasikara, tafiditra anatin'ny fifidianana madio isika ary tafiditra anatiny io. Fa raha vao tsy tafiditra anatiny io dia resaka machiavelika indray a, politika indray mety misy eto. Herinaizana politika indray misy eto. Raha tsy tafiditra anatin'ny resaka fifidianana io. Ka teteny amin'ilay vahoaka mampalahelo malahelo tsika, ny teny amin'ny 13 mia, dia ho izy amin'ny manaraka hoe io 13 mia io zany dia efa mazava ho azy. Farafatarany, farafatarany a, zomana sabotsy. Oui, ekena de ndao tsika aloha iomana, ndao tsika raha iombinatoka, de ndao tsika masamy milamina. Fa aza milalao saim-bahoaka zany ianao fa raha tsy raha filoera valomanana, raha tsy nahazo hoe akortana amin'ny filoera valomanana noho io zavatra io a, tsy avoanao me zany andre matompo ray ministra fa io zavatra consensus io, fa consensus avolenta zay amin'izay manao mahay avolenta azy. Fa tsika koa mety misy manana avolenta noho nyzareo matoa tsika nahita le famarinana talohan' zareo va ny tompoko. Ia, somary anontany kely fotsiny hoe zany hoe tokony ilamina sabotsy na zoma zany hoe miankina amin'ny resaka politika sy gouvernement zany tsy adinona ihany koa nefa Brice fa nisany akeny amin'ny teny ambin'ny folo mea na nitevin-daharan'izy ireo le ataontsika hoe syndicat zay anisany nitaky a ny fanatsarana ny setri ny asany indray iny a izy ireo nefany ataontsika hoe raha ilamina ny resaka politika satria zay nambaranao mety amin'ny sabotsy any a noho ny fametrahana gouvernementa ahoana indray mikasika an'ireo syndicat reto hoe mety ilamina miaraka amin'izay ve sa andraikitra iza no ampilamina an'ireo a sa ahoana zany nandamina an'ireo syndicat reto a sa malinina izay mpitondra eo ny etaetany satria miaraka foana ireo a miaraka anakiroa misy valina zay aloha misy tena tonga dia magnazo valina ianao reo avy eo fa zavatra anakiroa diko ambara voalohany taditi fa reo syndicat reo a raha nangataka zavatra izy nony nataony izy le ministra ny taloha teo nytabatabaina efa lasa le ministra nangatanao kinona indray mbola tabatabanao voalohany zay faharoa minisa manantena am'le fahendren'lay andreo matompo ray ministra fa horaisiny ireo olo ireo zay tokony raisiny horaisiny zao ny doanina horaisiny zao ny raisiny zao ny mpitsara mbola resaka hafa koa teneko reo avy eo satria io rahapitso a fito jiona rahapitso li andray eto Antananarivo raha ohatra ka vitana Antananarivo andresahana de io maninona hoe tongatonga ho azy hoe fivorian'ny fitsara rahapitso io mba resaka hafa indray iny fitsarana iny loha ny doanina ny DGI a ny fampianarana etsetrasetra zah mihiny fa milamina iny milamina ireo ary zah mihiny satria le rangah io a olona manana saina izy a manana fanaiza aina ny tokony mandamina an'izay mino afa mino anahy maromarina anareo mafantatra anahy daholo le nareo indrindra indrindra fa anareo amin'ny fampianarana andreonareo namana mpisy mpampianatra reo amin'ny syndicat miteny aminareo Brice eto mino anahy maromarina anareo fa miteny aminareo ny akata eto hoe milamina io fa aza atao hohanina ntsony a fa monomboka latsiny ny angaviana sy tsy manery averena amin'ny loany ny zavatra rehetra na de rahapitso areo fa tsy mety amiko tsy de mety amiko baiko anareo fa farafantarany a averena amin'ny loany a fa miteny aminao rahalahiko ianao averenareo amin'nyloany rangah le zavatra reo fa milaminao efa milamino ary mahazo raha io satsisy zavatra azo hoe tsisy eto tsisy resaka tiktak to eto ambony tany aza manontena vitandravanika androany na iakata zao nge raha tiktak to misy eto ambony tany a ny akata zao efa nahoazanyova zavatra be dia be efa firy fanambarana nataontsika teto nefany a mbola na ile dingana ray voalohany ary mbola tsy vitanay ndre mbola misy anakiray le teboka di lehibe ae abidi fa na tamin'ny lapetaka ny abi efa vita sy hoe manomboka ny anarako Brice ngamba de le bita vita fa di tavela de ho avy eo le dinga fa mina miditra am'le di tsika rehefa avy eo amin'ny fanambarana manaraka ka mino anahy maromarina kokoa nareo fa tsy mora manaomba aminao zavatra fa io de tonga de efa misy hoe hitanareo sady rehefa miasa amin'ny herin'andriamanitra rehefa miasa zagnahary sy nrazana hitanareo sady fa mandeha moramora tanatin'le tanjona hoe tsisy raha latsaka tsika mamahale krizy moramory tsika de anatin'izay famanana krizy zay a zay le zay anaty volaniny sy ny anatin'ny tantaranareo anatin'ny syndicat zay mino afa tsy efa voarainy zay ary mino kosa na dia resaka tsy de manao ahoana loatra ary ny fanovavany fanle depute fanovany reo a mino fa mba hiady ho an'ireo syndicat reo izy farafaratsiny. Ya, efa nanome isa ihany ianao amin'ilay gouvernementa no tiako resahana teo hoe zao a sy zao a ny mety fizarana ny toeranao a sy ny seza ao a ahoana mety ho sotsotra zay satria
raha totsika anao fotsiny hoe na iay ianao fa napetraka hoe mampara fotsiny a dia efa misy anakifiry ahoana no ahafahany ty prime ministra vovotendry tya mametraka zay fisarasarana izay a ary metraka n'lay lafiny teknika fa tsy ho adikan'ny olona ho resaka fizarana seza satria brisy ataotsika ny hoe manazava ny mpanao politika dia mety anazava koa ianao hoe tsy fizarana seza io ohatra fa mila olona teknika tsika fa ny sainy vahoaka aloha zao dia miasa saina mafy efa manomboka fizarana seza dia tavela eto tsika zay zany mahatonga na mametraka n'la fanontaniana hoe ahoana mety fipetrahan'izay fizarana ny toerany ny governement zay ka tsy tonga tsy hotondra fizarana seza na fizarana gâteau tsy voalazanao ihany koa teo ny mikasika ny sombavoaka mpanohana ny fitondrana manaona ny mahakasika an'izy ireo anatin'ny governement teo aloko nokakatako ianao zany namanajaka fa dia iteny momba lesa sombavoaka manohana ny fitondrana mihitsy ny tena keto raha ny tena hery politika andresahana raha tena hery politika andresahana dia tsy manana hery politika ny HVM amin'ny antermerampirenena fa ny HVM amin'ny antermerampirenena dia hery ny volany mahery hery ny vola matanjaka zay ny HVM ny antermerampirenena fa manany olona kosa ny HVM aoka aloha zavany resaka tsy azo ambaniana fa manany olona mankatoko azy a ny filoherina zao anary mampianina fa tsy fantatra hoe betsaka na vitsy a aleo hotsarainy avany io izy rehefa aveo rehefa tonga ny fividianana zay ny tanjona any ngetsika mahita reo marika retretro izany tena marinae zay mahatonga ny amtenanao le mpanao politika matoto reny tsangana ndray a nefa rehefa aveo zareny 0,000 no azony eo de anatin'izay zavatra zay natonga ny amtenanao sady hoe efa mahita sady ny tenako eto hoe enaka hatramin'ny folo a mety ho atsasamanidy reo mpanao politika fa anatin'izany andre mato prime ministre raha ohatra ka tsy HVM ndray resako fa solombavam-bahoaka reo solombavam-bahoaka tsy miakina la solombavam-bahoaka indépendant reo nge rehefa mivondrona 63 nombre ndreo e mihoatra noho ny mampara nge reo e de to hoana ndray zany reo avela fotsiny aa za mino fa tokony mba anjaranao kosa mandinika zay koa mahabe dehibe reo solombavam-bahoaka indépendant reo de zao raha zany nareo solombavam-bahoaka indépendant de miverena ainga manao déclaration hoe indépendant ndray ny tenanay de mivondrona indépendant avo asy eo aingana asa hoe iaingana faran'izay aingana misy vondrana indépendant mitsangana reo vondrana indépendant tsy hoely io e tsy hoely itsangana vondrana indépendant na tiana tsy tiana satria resaka seza zany zay matsy le hoe tenen'ny mpanao politika nanaovana politika dia ady seza na zareo tompony ary efa amtena zay de tsika vahoaka malagasy mbola briky foana de magaka avy anao fa hoe mialary amin'ny 13 misy fa tonga de ady politika ady seza ndraysany ady seza io a zay mahatonga anao manao hoe manolotsaina ny tsy hoe manolotsaina moa zany fa mivavaka ho anao iza moa zaiko zany hoe olona manatsaina zany ka tsy manatsaina any e fa zay kely mba fanambarana nanako zaraiko aminao zay mba teniny razana sy ny tenin'ny andriamanitra no ampitaiko aminao andre mato prime ministre de hoe jereo ny teknisianna ao ambadika ato a fa rahafa kely ataova tsasa manila de manana teknisianna inao a de mba teknisianna no entinao miasa miaraka aminao de mivavaka koa ho anytenako andre mato filo era jaona mampianina ho an'ny vavaka ny tenako hoany andriamato iry iandra irina rajoelna vavaka ny tenako hoany andriamato marika ravoalomanana sy ho anareo retrirehetra nareo retrirehetra za maksy andriamamotsiny nareo rehetra zay manany hetra atoko politika zay manany hetrehetra azo seza anatin'ity fitondrana ity tsy sakana zany fa mba moe teknisianna rea anatiny atoko politika anareo misy teknisianna reo fa tsy voatery le mpanao politika le tena hoe le tena lalimanga reo mba porofoy e ndao mba porofo mba ho diso zay porofo hoe diso akata zay nge tadiavina hoe le porofo zay nge mba tadiavina hoe diso nareo akata fa efa endry zay mpanao politika ho hitanareo ary zany arabaina arabasy arabatsara zay ny tanjonay zay tanjonay ara nge zay le hompainareo isan'andro isan'andro hoe diso nareo diso nareo fa ny mampalelo anany matoa tonga eto marina ndray ny tenenin'ny brisy ory vahoaka ory vahoaka mba aza mba boriky malahelo aminareo a malahelo ny tenako ndao tsika tsy anaika an'izany tsony matoa ny tenako miteniny eto nge boriky taloha e misy namana ranabavy zay nampianatra ny tenako fako maly sorako anao ranabavy hoe ao anatin'ny bebola nge brisy misy an'le hoe le boriky a de lasany nahitany anjely de nyteny izy rehefa aveo e le toko sandiny ranabavy adiniko le izy fa mialatsiny aminao ako de zay le teneniko aminao io hoe
io brisy fanteny zany kena anaiky briky za taloha e briky brisy taloha miteny izy zao satria nahiratra ary tsy mbola tahatra azy ny fahiratany fa mba niteny foana hoe mba andao anao brisy be deabe tsika hoa zany manasa antsika rehetra andao tsika anao brisy be deabe ala am'izay toerana misy anao any manangana akata be deabe ala am'izay toerana misy anao any tsy niakata any eny zava-dehibe fa le toetsiany sy le fotopoisaina na anao andao atsangana andao avondrona ary ny akata tsy inona akory fa ivotoerana ivondrona fikamanana ivotoerana anakiray ivondronana mpitondra fivavahana ao anatiny fa saingy zao fotsiny mahasamy hafa azy le mpitondra fivavahana zay mandalina soto abina mamalagasy fa tsy le mpitondra fivavahana manariny fanama malagasy azy sy manariny anatra sy le mpanabotry le olombelona zay efa sahira fadirana ovana eto tsy le mpitondra fivavahana kômersialy mialatsiny ny teny mafy amin'izay a fa zay le izy fidina ny brisy ve niteny tamin'ny lotana lotany tamin'ny mpanao gazety rehetrehetra hoe le vitana rehetrerehetra zao mandeha manavaratra sy manavaratra andrefana iny izy iny ny mpinoany lehibe ny laika am'izao fotoana zao nypinoany katôlika kardinaly avek izy de nanaraka teny brif ve zareo sa hoe sao de mba tsako ndao rehefa sao de mba marina ihany zavatra sany brisy de mba ino ihany de andao marany brisy hoa tsy olona zay olona makaiza ka andeha ananatra na hoe andeha anao inona fa matoa izy miteny tsy miteniteny fahatany fa ho ny antony iraka izy manao an'izay eo amin'ilay mpifanaovan'ny governemanta no le endrika anisany mabebe mpametraka fanontaninany koa zay amin'ny radio amin'ny antso anarobe zany hoe avy any amin'ny vahoaka moa zany le andana mety azo eritreretra ny ve raha fandalinana na avy amin'ny brisiny amin'ny hoe tsy hisy amin'ireo solombavim-bahoaka amin'izao fotoana izy ireo tafiditra anatin'ny governemanta na tehiditra anatin'ny gouvernement raha ohatra zareo ka manany eritreritra ny rotsaka hovidiana solombavim-bahoaka ho an'ny manaraka eo afaka eritreretina ve tsy zavatra hoe olona vaovao daholo ny atao amin'ny teny frantsay tete hita ao anatin'ny gouvernement io sa eritreritra ohatra no resantsika ohatra ny hoe misy olona amireo solombavoaka eny amin'ny teny folomery ve ota hiditra ao anatiny efa voalaza izy eo e efa voalaza amin'le mbola tsy tonga any amin'ny mbola tsisy no fanambarana ary eto hoe e firiny cevenny etin'zareo ao fa de efa miteinanao mialoha sady brisy eto hoe efa misy cev fopla ao diplôma fopla tonga anao aminao amindre premier ministre amireo député reo nefa ny brisy ombra tsy nena tsy mbola nyo anao nyfantany tamin'andreo matoa premier ministre na de midera anazy tahaky niny eto mbola tsy mbola manana numéro ny telefôny na tady lava ny fitenenana anyireny tsy mbola manana tady lava ny andre matoa premier ministre mihitsy ny brisy eto na ray segondra ary reny député reny tsy afaka irotsaka amin'ny fifidianaaizy loa faniriana zay le faniriny akata tamin'ny voalohany hoe zay olona voalohany aloha le antoko zay manana antoko zay antoko voany tokony ilatsaka de tokony ho lasa firopirenena de tokony tsy tokony manolotra premier ministre satria gouvernement satria gouvernementa neutre natadiavina le mangantsana zay foana verina eto le mangantsana natadiavitsika le mangantsana gaga moa ba eo mitomiteny izy hoe raha ianao marina nolotra any moa inona maratsy an'izay fa raha ianao marina nolotra any de hitatsibohitatsika io fa ianao mahafantatry ny bitsibitsy mpanahy anao fa fa mivaly ao aminao foana ny famarinana zay raha tianao raha tsy tianao ka nyzay olona mambra gouvernemanta ndray resantsika nyzay mambra gouvernemanta tompoko a de efa mazava tsy tokony kandida amin'inininy na hatramin'ny président foko tany ara tsy tokony kandida tsony amin'ny zavatra misy manaraka raha nyfaniriny akata tanteraka amin'ny tsomatsara amin'ity vala amin'ny folosolo arivo ity ny fifidianana de le olona anaty mambra gouvernemanta reto a de tsy azo ekena tsony no mambra io kandida amin'ny vala amin'ny sivy amin'ny folosolo arivo na député io a na chef de région io na inona zay manaraka makaikikaiky indrindra ao na hatramin'ny président foko tany io a raha zay nylaina de tsy tokonyisy kosa alohan'ny fifidianana ohatra ny hoe le misy le telo volana tsykarazany hoe rofo fa zay kilalaonjaza ve ty firenena ty zay tiana ataony atao mba hentitra kosa anareo de mba naika zay foana koa ve tsika avaoka malagasy atsika ny tompon'ny fahefany ilaina ary sinyrazana tompon'ny fahaoan'ny asina zareo ny tompon'ny voninahitra ny andriamanitra renahary fa tsika olombelona tompon'ny fahefana tsy anaika zay ny akata raha mety fa akata moa avitanyinona vao hitatsika ao zany fa raha tokony izy de tokony zay osy aloha hoe zay ny faniriana zay ny faniriana akata ary zay ny fanambarana koa petraka rahraha ilaina atao fanambarana zay de zay azay mahatonga le fanambarana ho anareo zay fambafantatra zay nareo zanakasiny manoro anandre matoa premier ministre hoe io le fanambarana velany tenenina amin'ny brisy anareo a hoe manomboka amin'ny fito akatra amin'ireo mbeny folo fito volana tsiona akatra amin'ireo mbeny folo ny volana tsiona fananganan'la gouvernemanta efa napetraka atsika iny zavatra iny de
rehefa avy eo indray tsika miandro hoe manao anandray fa misy zavatra seho misy fanafahafa manomboka manomboka folombolana jona zany a misy zavatra miseho a de parte aorinan'izay tsika malala hoe todi makaizytsika fa ny akata dia tsy maintsy miatrika ny rivotra atsimo misy dikany koa zay fanambara zay a ny akata de tsy maintsy hiatrika ny rivotra atsimo ka efa mampiomana anareo sady a nareo zalazazana anatsimo mba iombavaka anay iombinatoko aminay fa manomboka amin'iny farany volana iny a mba tsy hitenenana ny diso a de amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana jiona hoany amin'ireo faritra atsimo any ny akata satria misy tsiko atsimo zany mety iseho zany hoe zany manomboka amin'ny fahefatra amby folo ve sa inona zany efa miomana atsika fa misy rivotra tiako atsimo zany a tady iseho ia efa nasitsitsika teo ihany mikasika ny fifidianana de hidiratsia mikasika ny fifidianana filoham-pirenena tsy atao anatin'ny vanimpotoana ho atao anatin'ny vanimpotoana ny maintany a efa vonina amin'izany ve a ny malagasy a ny gouvernement taty vao andray ny asany raha ohatra ka tafapetraka amin'n'ity herinandro itya miainga amin'io fotoana io mety ho firy volana ny andrasan'ny vahoaka ny anatanterahana izay fifidianana izay tiko teny ny mbola miandro fivolana voaka vahita fifidianana aoriany fandraisan'ny gouvernementa ny fitantanana enjana be zany naha mananjaka prisy tsy solombavam-bahoaka sady tsy solombavam-bahoaka ny fanovana tsy solombavam-bahoaka ny sese iny ty ny paoandôro enjana be zany asa tsy solombavam-bahoaka ny paoandôro tsy solombavam-bahoaka ny fanovana i prisy fa ny zavatra teneninay fa efa tenenitena teo hoe efatra volana ka hatramin'nyenimbolana farafahabetsany efa nisy datiny fifidianana navoakanay teo zany a manomboka amroa mbyfolo jionana zany roa mbyfolo volana jiona efa miatrika zay daty fifidianana zay zany a zay mahatonga any amin'teny hoe aza manao aza mba manao aza manao aventura aza avela olona mpanao aventura amin'ny no ataonao membre gouvernement fa tonga de raisy ny andidy hoe tonga de olona spécialiste mandray eo a olona manalatraka efa olona azonao antoka fa voafe anatin'la gouvernement tsy ovaobaiko a voafe anatin'la gouvernement ianao tsy avaiko andreo zany fa reo efa lalo reo olona lalamangy reo fifidianana misy hitantsika vahoaka malagasy ny tenako ianao zay efa voafitaka tanatin'la fifidianana tanatin'la fanovana tsy miteny aminao hoe aza mifidy anazy fa mba mieritrireta fa beleo solombavam-bahoaka reo a de tanatin'la fanovana reo a tadidio a fa nyvainzareo any impiry anao ny tanatin'ny ray volana fotsiny efa ny hoe tsy akodipanina mihitsy lasa tadio aiza moa tsy misy mirorory tany tampoka tonga eto madagasikara sakodipanina loatra ka de mbola fidyandre olo reo ianao de tadidio a izany sitinareo miala taminao tsy nanaraka ny tena satria anao zao patron any teo de nialany tampoka anao fa nisy patron ny azy fa niantso anazy de mbola fidy amin'ny patron koa ve ianao anjaranao mandinika ianao nefa ny matoana tonga teny na marary ianao matoana tonga teny ny atramany anao ny irifiry de mbola fidy an'la olona nampirifiry anao ve ianao le olona nampangirifiry ny fiainanao mbola fidinao koa aza baboriky izary ny olona misy eo efa te hita sady ny tenako eto hoe orana te hita sady hoe iraiso tianarana ty varetanarana seko reto zao fanambarana tena mety mampivadika adalany any anakiroa anatin'izy reto a zay tsy tokony anatin'ny lisitra fa tonga de efa teny iny prisy indray ohatra zao sy olona andrasana olivier mahafaly ohatra zao paul rabary ohatra zao dama amimaly eo ohatra zao i akoatra rehefa le olona mbola tsy nanonona resako akoatra zay efa nitonyteny reo a ohatra zao i adn edgar ohatra koa zao izy koa ny anakiray kelikely vehivavy anakiray ty misy anakiray vehivavy fotsifotsy hitako eto fa mbola tsy haiko ny anarana zio izy amireo zany mamoraisana nytiaka tonga avany de mba jere zay olona afaka anaovanyity fireneny ity a anaova la toetsaina politika anaova ny toetsaina politika raiso a le volan'ny olona manambolo reo raiso volany fa aza midy mifanahy be vola izy raiso ny volany de izay mba fa izy zay zany zavatra iriny brisy satria brisy zany tena mandalina tsara le firenena sinoa satria le sinoa reo a tsy nanarina sotoaviny maizy azy ary zay nampandrosy azy nefa tena niletika lavitra be aloha izy a ohatra nataontsika zao fa rehefa avy eo izy tonga saina izy a
dia naverina amin'loany ny sotoaviny a, dia naremina dia lasa izy. Fa raha ohatra mampatahotra anareo ohatra ny hoe mialatsiny tsy manozona anareo ny tenako fa le tanany Chine nefany a, efa misy 50 mahery le mpanao politika ny tifirina raha azonao tsara tadidinao, tifirina mivantana, tifirina satria mpamadika tanindrazana. Malagasy ny tenako, mpanao sotoavina malagasy ny tenako, tsy maniry raha latsaka ho anizana ho anisa. Ary zay le niadivantsika tamin'ny akata tamin'ny soly tamin'ny resaka tolona teo engany tsy sanzay, ary zay nisany atony nijoro ny akata ka tsy andro any akata anyteny hoe andao ho tifirina reo mpanao falovala sy reo mpamadika reto le ti tena ti vola reto. Fa ozy izy ny tenako ndreto hoe andao ho tifiritsika amin'ny alalany iny, amin'ny alalan'ny fifidianana rehetrarehetra io a, tsy folom-pirenena ihany. Aleo tifiritsika anatin'ny fifidiana, raiso ny volany a aza midy mifanahy, raiso ny volany a aza midy mifanahy. Efa manomboka miova izy io na dia tsy mihinany brisy ianao fa izy io fa miova io, dia aza maneky boriky tsy inona fa mitenena hoe manomboka zao hoe tena marina zany. Aza mba eritreretina satria brisy manaraka ny herin'ny Andriamanitra sy herin'ny razana dia hoe tsy tiako izy. Fa na mivavaka amin'ny baiboly ianao na mivavaka inona anao, ny fivavahanao tsy tokony amin'ny baiboly fa ny fivavahanao dia anatin'ny Andriamanitra anao, dia anatin'ny fonao. Ka raha mivavaka amin'ilay nahary hitambarantsika izy ianao dia faizo izy, fomba namaizana anazy. Aza mitsara azy tsika tsy tsara azy, fa fomba namaizana anazy any fa naza mity. Tsy manao ratsy anazy tsika, tsy manozona anazy tsika, tsy mirary ny ao izy arary tsika. Zarako ary izy tsy maty eto ambony tafa aloha izy aritra eto mba ho fay hoe anenina izy zay zany fomba fananarana anazy. Andray kosa ay ty Madagasikara ty miova loza ty nataoko zay mba hairina androany. Ataontsika ny hoe na dia ataontsika ny hoe mieritreritra anao hoe ao anatin'ilay teknisiana tsara ny premier ministre, mey ihany koa nefa ny olona amin'ny fametrahana ny gouvernement izy ireo zay samihafa fiaviana sy firehana politika, so dia ireo indray no ataontsika hoe raha tokony andamina firosoana amin'ny fifidianana ireo indray no olana ho alamina rehefa misavorovoro ao anatin'ny gouvernement io a, nohon'izay a fiaviana samihafa izay ataontsika hoe nifanenjika mihitsy aza teo aloha ny ataontsika hoe tombontsoa sy ny tanjona jerena tsy mitovy. Manana ihan'izay koa ny olona na dia ataontsika hoe teknisianna sy hitondrantsika ny fifidianana ary tsy mitongila ny gouvernement io. Rary ny olona manana azy le izyko le toetra ny volen'zareo tsy azo antoka tsony reo mpanao politika ireo a, eto nge tsy ekeko misy zavatra mitovy izy ko nyle namana anakiray le kandida antony tena teto ndray mandeha hoe tsy le refondation tadiavina fa construction zay mihitsy ny tena orina mihitsy marina izy raha tsy matoky. Nefa ny amin'izao fotoana zao tsy afaka ialana ndray mandeha tadidiva ny akata faran'izay tsy manaika, faran'izay tsy tia ny fitsabandro firaisamonim-pireneny ireo eto amin'ity tandrazana ity. Fa naniny izy nisaotra na dia tsy tia miala satria mbola tsy afaka miala amin'izay tsika, tsy mankasitraka le fanaovana le fidiran'ireo mpanao politika l'Allemagne ireo anatin'ny fitondrana, fa tsy mbola tsy afaka hiala amin'izay tsika andranika androany. Tsy maintsy misy antsasakireo mpanao politika ireo eo na farafaratsiny izy a mandefa virus ireo ngefa virus mila skanena tanteraka mihitsy ireo, atao ohatra ny robot dia skanena tena mila anatin'ny resaka virus izy dia tsy io a zay mihitsy ny tena malahirana. Fa le malahirana koa ke zao hoe ny manam-pahaizana, ny teknisianna, ny manam-panahy azy ireo reny tena tsy dia tena makany amin'le fahamarinana loatra ny alehany. Fa rehefa tonga izy ka natolotra hoe natolotra brisy izy a, dia nihevitra brisy natolotra hoe tsy manana maizanao ny adalany ti hanolotra anao dia avoay fahaizanao. Rehefa ti hanolotra anao izy dia raisina didinao dia iny ny fahaizanao ny natao, dia maniry namana rehetra izy zanadrazana rehetrarehetra ny tenao. Rehefa ti hita sady ke hoe ah tsy maintsy zanadrazana anayke zao natao amin'ny premier ministre ny justice io e, ry zalahy ekipa ny zafo maniry ndraiky natao amin'ny ekipa ny justice io e, dia izy hoe rozokilahy a afatra hafa ndray ty fa misy fanambarana tampoka anay midina amin'ny brisy eto. Raha ekipa ny zafo maniry natao amin'ny ministre ny justice dia mba jereo hoe aiza le mitambolamena fa mba tsisy ny raha latsaka sy la zavatra malotoloto ny eto Madagasikara. Fantatrao zay tiako tenenina zay ho an'izay malala azy, aiza le izy averiny ra nga le izy a mba hisian'le filamina mitsara eto Madagasikara eto, mba ho mpitsara marina ianao amin'izay fotoana izay, fitsara madio mangarara anjaranao izao anova tantara raiso izy le olona tsy fantatro zay fotsiny fanambarana dia apetako amin'izao fotoana izao.
Ia misy le ataony hoe mbola iray tsy tanteraka nasaina nytaniko rehefa amin'ny faraparan'ny fandarana efa manatona zay faraparany fandarana zay satria inona ary le hoe ray mbola tsy tanteraka zay ary andrasantsika ny fanatanterahana azy mba mianatra nyty vazaha ihany teny hoe na de tsy de manompo teny vazaha ary tsy manompo vazaha mihitsy hoe last but not least mbola mitotika aminao ny tenako e nanaiky ny terem-panahy nanaiky mampitiavana nanaiky mpanetretena anao ndre matovoloha ery raha zao nary mampianina nanolotra iny olona iny nanaiky tsisy raorao ianao nandray andre mato prime ministra tampitiavana andre matompo solondasin' olivier nikenao ny fialany mino sy manantena ako fa nadio mangarara ny fisaranareo amin'ny rahala mianaka mba tsisy rarorao satria tsy laina ntsoana le ady amin'izao fotoana soa aloha tsy midika koa zany hoe mankasitraka l'impunité ny prisy a tsy manakasitraka impunité prisy fa am'izao mitady rehefa tena manify kely am'izao a tsy laina nysiny le ady laina le feondro fandrombonana aloha fa rehefa matanjakana izy aloha tsaraina zay tokony tsara fa tsy anjara mibrisy amin'ny tena zay ny anao ny anytena anay de zao fotsiny ny akata hoe filaminana ingany mba raisinao mpanetretena ary tsy asiana raorao a iny fialanandre mato prime ministra ny somandasina olivier iny fa faendrena ny azy iny a fa mipetraka tany amray aman-dreny anao tena mipetraka tany ray aman-dreny anao ndre matompoloha raisinao izy iny ndraisinao mpanetretena le anarany intsay kristian ndraisinao izy iny natolotrao izy iny zay faendrena zay de efa misy midika sady efa manomboko miasa anatiny anatinao an-trany a ny hery ny fahazavana manomboko miverina aminao sady le tena hoe hasi ny hery mahery anao fa le hery maisina de mbola ivavany an-trany mba hiala io le fangatana hoe misy fiangotiana sa fangatana sa fanambarana angatanay aminao hoe ozy ny akata hoe misy ho vahoaka anao andriamatompo filoham-pirenena de manomeza fanambarana ny vahoaka hoe ory vahoaka malagasy tsy vaky folo tsy latsaka filoham-pirenena ny tenako noho ny fitiavana zavatra be deaibe zay mifono anatin'izay zavatra be deaibe zay tsy latsaka filoham-pirenena ny tenako a fa zao kosa mba ho filambatra ianao taty orinan'zao zavatra rehetra randalo tiana aloha tany mba tena filome filompinenena rano tamin'ny fomba demokratika de mba ianao kosa no irinay ampitiavana sady ampanetretena mbo an'izay folo lany eo indray manana miasina ianao ndre mato folo hery ratsy anara mampiana ray mandriny ianao zay za akata de mandala sotoavina mamalagasy ninoninona ny zavatra andresahana ray mandreny voaka malagasy ianao satria voafidy ianao na maro nresaka hoe manao zao le fifidialana momba anao hoe voafidy ianao ny fidimbahoaka ianao tsy valalana alika akory ny akatako hoe anarin'ny patron andray nanarin'ny lehibeany ny patron anay de andriamanitra ny masoandronay dia le razana nomena ty tandrazany tya raha filohan'ity firenenty anao ajainay ianao de fanajana zay nataonay mangataka zay zay le fanambaranako avambelona mbola tsy tateraka io namananjaka ivavaka ao anao ary mangataka atsika rehetrarehetra am'izay hitambatra ary io matsy manerina le tiako atsimo misy dikanke ny teneko le tiako atsimo fa ho avy tsika rehetrehetra iadan'izay tiako atsimo zay fa ahery ianao e ahery ianao na andriamato filoha ahery ianao ahery ianao aranzaazo zay fahefana zay ianao a fahefana masina ao anatinao zay a tsy salasala anao anao zay fanambaran'zay ho anyvaka malagasy ia zay zany a ilay ray farany mbola tsy tanteraka manatona farany fandaharana isika teny farany ary andrombonanay andrombonanao a izay voalaza rehetra tamin'ity androany ity zay be deaibe ny voalaza teo fa nitodika aminao ndre mato prime ministre aloha voalohany a
iny izy iny anjaranao iny a ampomieritreritra fa tonga seo ianao ty amity tandrazany tia mailova malasa tanteraka. Faharoa, ao anareo mpanao politika eto ambonyty tany ity a, tandrazana ty masina izy ity, efa hitanareo fa manomboka amiseo sady reo fanambarana madinidinika fanafaizana ny zavatra tsy mety. Mino anay ianao fa efa milomboka zao, efa miasa eto amity tany ity ny herin'ny razany, izy ny herin'Andriamanitra, anafay an'izay mpanao politika tsy mety, ary ody mandry avy a ny tetika politika sy ireo gakatra politika mpamadika ty firenena ity. Farany de farany, mbola mitsiry aminao masoandry ry vahoaka malagasy, mbola miasa reo ry ny anjely rehetrarehetra any amin'ny fiangonana zay ivavahanao, amin'ilay nahary zay tomponao, fa mirata amin'izay ianao zao, mirata mirata dia aloha mba anomadika nyity tantara ity isan'ny toerana itya, mba ho tena ho fanovana ao amin'ny marina nomenao ireo mpanao politika ireo a, ndao tsika hiaraka anova miaraka amin'ny akata. Mivonona anareo zanadrazana fa ho avy amin'izay a amali ny atsinareo eran'izao tontolo zao, eran'izao Madagasikara zao ny akata, mivonona anareo a ary mankasitraka anareo rehetrehetra ampanjaka rehetrehetra zay nanome teny nanome feo an'ny brisy a, fa ho avy ny fotoanany a tsy maintsy vondrona antsika rehetrarehetra. De ozy izy zay hoe iandrianako ny tandrazako ny fitiavatena ho reseko, mankasitraka mankatelany TV plus nanaiky hatrany napetrano, mankasitraka anareo rehetrarehetra zay manaraka an'izao fandaran' zao a, tsy mbola nivady belrano tamin'io televisionna TV plus io sy le émission spéciale ty nareo a, ary misaotra namananjaka sy nareo rehetrarehetra teknisianna ao ambadika eo. Iaha, isaorana ihany koa anao Brisa, ampatsivintsika tany antokantrano a fa rahabeviavy Brisa Christopher izay filoha nasionaly ny akata no niaraka tamintsika tamin'ity androany ity nyresaka ny toetra raha pirenena moa marina koa mifantoka tamin'ny lafiny politika ny vahintsika tamin'ity androany ity. Isaorana be dia be anao a, nitondra zay fizarazanana hevitra izay. Isaorana ihany koa isika tany antokantrano nanaraka ny fandarana manokana teto amin'ny TV plus Madagasikara amin'izao alina izao, ary mamey fotoana amintsika hoany araka ny filmatoko.